Nisokatra tamin'ny fomba ofisialy androany iatrikasa hifanakalozan-kevitra iarahana amin'ireo inspecteurs du travail mikasika ny fampiarana ny lalàna iraisam-pirenena momba ny asa ao anatin'ny toe-karena tsy manara-dalàna na ny économie informelle. Mitondra fanazavana makasika izay indrindra ary ny taliany BIT. Miangana amin'ny sanjato antsika andehana amin'ny 20 sanjato. Inona ny fomba ahafahantsika mampiakatra ny tany asa mendrika eto Madagasikara? Dia ny inspecteurs du travail, ny inspection du travail dia manana anjara toerana amin'izany ka any amin'ny sehatry ny toe-karena tsy manara-penitra na ny économie informelle izay hitantsika fa misy karazany io toe-karena tsy manara-penitra io azo lazaina fa orinasa maro ary mpiasa maro ao anatiny ka reny anisan'ny lalana fantsika mampiakatra ny tarany asa mendrika eto Madagasikara dia fanomezana izao fanovozam-pahalalana io amin'ny inspecteurs du travail zao ary indrindrindra mba hahafahantsika mametraka outil eto Madagasikara amin'izany hoe ahoana fahany ny inspecteurs du travail izay efa vitsivitsy izay misaha ny toe-karena fa manara-penitra ny économie formelle kanefa hoe rehefa tsika koana amin'ny économie informelle dia izay rehetrehetra izay no dinina eto mandritra ny roa statany mba hijerena ny tetika mipaika hahafahantsika mampivoatra n'izany hoe asa mendrika amin'izay toe-karena izay tsy manara-penitra kanefa kosa mety vitantsika ihany mijery ny lalana afahantsika mampiakatra an'izany toe-karena tsy manara-penitra izany amin'ny lafiny izay entreprise izay azo anaovana izany asa au niveau ny inspection du travail zany. Reto mpiara-miasa avy amin'ny BIT avy any Afrika reto ny avy amin'ny Dakar satria zareo moa ao anatin'ny projet pamodex administra sy ny directeur ny Togo directeur du travail du Togo zay eto dia ny antony natongava zareo dia anampy atsika amin'izany fandinina zany satria ny any aminy efa misy ary hita ny fitaovana afany ny inspecteurs du travail miasa any amin'ny sehatry ny toe-karena tsy manara-penitra fandraikantsika moa vao manomboka tsika satria zany transition vers l'économie formelle zany dia asa anankiray zao sahany ny fitondrana eto Madagasikara amin'izao fotoana zao.